Les infos, c'est tout de suite avec Sanifair. Viva 98.8. Katrikany amin'ny fitoriana fitonana fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny onjam-peon'ny Viva arantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ihany koa amin'ny talata faha 8 ny volana aogositra taona 2020 sy 2020 ity fetrany anamboaka eto amin'ny fanolorana tsitoana kosa ny amin'ny lafiny teknika. Ho an'ny mahajanga avy hatrany isika no kafanan'ny fiarahana amin'ity maraina ity, tsy mbola fantatra ny zavatra hitranga ho mahajanga amin'ity tontolo andro ity, taorian'ny hetsika izay ny somaly tao andrenivohitry boeny tao. Raha ny vaovao avy any an-toerana dia nilaza ny hiverina ho amin'ny fiatrehana ny baka teknika ny eny amin'ny ivotoeram-panadinana ho amin'ny izany ao mahajanga ao eny amin'ny oniversite anambondro nako dia misy ampahana amin'ny mpampianatra mpiaraka no milaza ny hiverina ho amin'ny fampianarana. Etsy ankilany misy ampahany maro amin'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha ao amin'izany oniversite anambondrona ao mahajanga izany no milaza ary mbola manambana ny anohy ny fitokonana amin'ity tontolo andro ity, fitokonana ho amin'ny fitakina ho amin'ny fanoerana aloha ny fanesorana n'andriamatoa Rabesa Zafera Antoine amin'ny toerany filohan'izany oniversite any mahajanga izany. Mandra-piandry ny zavitranga amin'ity tontolo andro ity tsy efa nafaomaly ny taorian'ny hetsika izay nataon'ny mpampianatra ny mpandraharaha ary ny mpianatra amin'izany oniversite any mahajanga izany dia olona valo no voasambotra tsy afaka no tanterahana kosa ny andro voalohany tamin'ny fanadinana bakalorea teknika tao andrenivohitry boeny noho izay hetsika izay. Ny telo tamin'ireo voasambotra ireo dia mpandraharahan'ny oniversite, misy ihany koa ny mpianatra ary nisy ny olontsotra vokatra hetsika tao mahajanga omaly izay. Manao izao fanambarana izao ny mpikambana rehetra ao amin'ny conseil scientifique any oniversite any mahajanga. Voalohany, tsy pahina hitanteraka ifanesorana ny filohan'ny oniversite io satria tsy misy faute grave nataony, noho izany mitaratra mandritra ny fotoana tsy voafetra ny aktivite pedagogika rehetra, fampianarana, fanadinana, soutenance de thèse, examen clinique, manomboka ny alatsinainy 2 aogositra 2020 eto amin'ny oniversite ny mahajanga mandritra ny taona tsy voafotoana tsy voafetra. Takina tsy misy fepetra ny amerenana, tsy misy atakandro ny filoha Rabesa Zafera Antoine eo amin'ny toerany. Ny fanambarany ny conseil scientifique na ny filankevitra scientifique ny oniversite any mahajanga izay narahantsika teo izay fanambarana izay manameloka sy manohitra ny fanapaha-kevitra noraisin'ny filankevitry ny ministra ny farany herinandro teo izay manaisotra amin'ny toerany ny filohan'ny oniversite any mahajanga Rabesa Zafera Antoine. Fanambarana izay mitaky ihany koa ny amin'ny hamerenana azy amin'izay toerana izay ny filohan'ny oniversite ny mahajanga tahaka ny filohan'ny oniversite rehetra manerana nosy izay tsy hevina fa voafidy ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpandraharaha eo anivon'izany oniversite izay. Fa eo amin'izay olona ny fampianarana ambody ny mahajanga izay dia omaly ny tondra fanazavana ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fiakarohana siantifika makasika ity raharaha ty, inona ny antony nanesorana n'andriamatoa Rabesa Zafera Antoine tamin'ny toeran'ny filohan'ny oniversite any mahajanga tahaka izao ny fanazavana entin'ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika ramatoa Rasoazananera Marie Monique. Ny prezidana oniversite isaky ny oniversite zay mitantana ny oniversite ary hoe manao zay amahanany olana eo nivoan'ny oniversite fa rehefa tsy voavahana eo amin'ny président d'université sinon amin'ny université dia tsy afaka ijery fotsiny ministère de tutelle fa tsy maintsy mikaroka vaaholana izany a dia nahita ny fitondram-panjakana fa ilay ny mitantana amin'ny université izany a dia efa votery tsy maintsy nasorona teo amin'ny toerana izany.
mbola adievitra be araka izany ny amin'ny ny fanapakevitra ny resan'ny fanjakana ny amin'ny fanesorana ny filohan'ny oniversite any Mahajanga ny amin'ny mamaripotitra ny fanapakevitra ny resana na ihany koa ny amin'ny antony fanapakevitra ny resana ho arahantsika miandalana eo ny fivoaran'ny raharaha any Mahajanga any amin'ny fotoana rehetra dia hoentina amintsika ny vaovao makasika izay hetsika any Mahajanga sy ny mifandraika amin'izay fanesorana ny filohan'ny oniversite izay fa teratany Djiboutianina iray no tratra niaraka amina pasipaoro izay mirakitra fahazon-dalana mipetraka maritra eto Madagasikara na visa de séjour osika raha ny fantatra dia teratany Comorianina no nanome azy io fahazon-dalana mipetraka maritra na visa de séjour osika io ary nisoniany sekretera jeneraly ny ministra ny atitany sekretera jeneraly ny ministera ny atitany no nampiasainy io Comorianina io io Comorianina io izay efa fantatra amin'izay fangalarana sony ary fanaovana taratasy osoka izay voasambotra ny mpitandro filaminana izy ireo ary natolotra ny fampanoavana omaly tafaverina tao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao isika ny pejin'ny politika ny sokatra omaly ary aritra 17 indray ny fivoriana tsiara-potoana ny antenne miram-pirenena andiniana ny makasika ny lalàna mifeny fitsinjaram-pahefana eto amintsika lalàna izay tena mahabe resaka indrindra ny amin'ny fizarana na Antananarivo enina ho an'ny ankamaroany ireo solombam-boaka tsy tokony atao ankamehana ny fanaovana ity lalàna ity arahantsika ny loha ny fanehokevitra ireo solombam-boaka Kasinjani pano gazetina omaly. En fonction ny intérêt en France nanaovana ny division administrative 6 provinces. Izany natao anatin'ny constitution. Tongotra ny andro tokony atao ny amendement izany ary atao ny amendement izany izay vao manao décentralisation. Fa tsy tonga dia atao décentralisation aingana be ohatra izao. Inona ity zatra mamaika be ity? Tsisy fandiniana ve? Ary olona firy nandinika ny teny vato? Olona firy mouve tena représentativité an'i Madagascar ny olona teny vato? Zalony tsy d'accord e ary zary ohatra ka manao hoe fizarazarana Madagasikara fizarazarana fatany tsy manaiky ahako fizarazarana Antananarivo tsy manaiky ahako tsy manaiky tsy ny solombam-boaka Michel Ratsivalaka ihany na ny avy amin'ny mapara ihany no tsy manaiky izay fizarazarana n'Antananarivo renivohitra izay fa ny avy amin'ny anklav firavalomanana ihany koa dia tsy manaiky ny amin'izay fizarazarana n'Antananarivo izay tetsy amin'ny magrobe oririka ny faran'ny herinandro teo ny solombam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tatsy tetsy arivony mamo Rakotomanjato Rodin rehefa nitafa tamin'ireo mpomban-javalo manana akoatra ny firesahana ny momba ny filoham-pitarika azy ireo dia niresaka ihany koa makasika ity fizarazarana n'Antananarivo hoenina ity tsy fanao eran'izao tontolo izao izany ho ny solombam-boaka nanoloana ireo mpomba azy sy ny mpomba ny ankolafy ravalomanana tetsy amin'ny magro be oririka akoatra ny ireo avy amin'ny solombam-boaka Michel Ratsivalaka sy ny solombam-boaka Rodin Rakotomanjato betsaka ihany koa ireo solombam-boaka tsy tsimbazaza no manohitra sy manankiny ity volavolan-dalàna ity fa iray amin'ireo teboka tena ampafana ny adihevitra tsy mba zaza araka izany mandritra ity fivoriana tsiara-potoana ity ny momba n'Antananarivo Antananarivo renivohitra izay omena sata hafa raha ny volavolan-dalàna rehefa lany ity volavolan-dalàna ifeny fitsinjaram-paritra ity ho lasa vondrom-paritra na communauté Antananarivo renivohitra inona marina ary izany no votoatiny ho fepetra vaovao ho an'Antananarivo renivohitra io ity fanadiadiana ity no hitondra amintsika ny valiny Pentanana enina no apetraka hitantana n'Antananarivo renivohitra iray isaky ny boriboritany fidinin'ny olom-pirenena isaky ny boriboritany ary ho antsoina hoe pentanana ny boriboritany na maire d'arrondissement ireo pentanana ireo miampy ireo mpikamba ny filan-kevitra n'Antananarivo renivohitra indray avy eo no hifidy ny filohan'ny vondrom-paritra n'Antananarivo renivohitra na ny président de la communauté d'Antananarivo renivohitra ity farany no andrainy toeran'ny ben-tanàna n'Antananarivo renivohitra amin'ny endriny ankehitriny ny amin'ny filan-kevitry ny tanàna samy anana ny azy koa ny boriboritany enina izay ho lasa kommunin' iray mahaleo tena filan-kevitry ny boriboritany no hiantsona azy ny roa amin'izy ireo miampy ny ben-tanàna ny boriboritany kosa no mandrafitra ny filan-kevitry ny vondrom-paritra n'Antananarivo renivohitra na ny conseil d'Antananarivo renivohitra io rafitra io indray no isolo ny filan-kevitry ny tanàna ankehitriny ny amin'ny fampidiraketra
Ny fitopolo isanjato ny etra miditra amin'ny kitapom-bolana Antananarivo renivohitra no omenany boribory tany. Ny telopolo isanjato kosa no miditra amin'ny kitapom-bolana vontsiparitra Antananarivo renivohitra. Ny amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra, ny resaka filaminana, ny resaka fako, ny resaka fifamoivozana dia apetraka ho anjara andraikitra ny filohan'ny vontsiparitra Antananarivo. Ny fanatanterahana ny fanambadiana, ny taratasim-panjakana hafa kosa no mijanona ho an'ny ben'ny tanàna ny boribory tany. Izay ny amin'ny antsipirieny makasika io volavolan-dalàna izay ahitana ny makasika ny Antananarivo renivohitra io fa tsy nagaga ny avy amin'ny vondrona parlementaira HVM izay ahitana solombavoaka ampolony eo dia efa nilaza ny amin'ny fanohanana izy ireo izany volavolan-dalàna natolotry ny governemanta izay hitsiankilany nilaza ny hiaradia ao anatin'izay fandaniana izay ihany koa raha ny vaovao mandeha na andalatsara ny antenimiera pireneneny ny vondrona parlementaira ny VPM MMM afanaraka izany ny ady hevitra etsy Tsimbazaza fa miandrampiandry izay ady hevitra izay ady hevitra hafa ihany koa mandehany amin'ny sehatra politika ny makasika ny andriamatora valimanana sy ny resaka fampiavanam-pirenena. Ny farany herinandro izao no hivory atsy Victoria Falls atsy Zimbabwe ny fionana an-tampon'ny filoham-panjakana eo anivon'ny SADC ny efatra amby telopolo amin'izany fionana an-tampony izany hotarihan'ny praiminisitry Lesotho Thomas Tabane ary izany fivoriana an-tampony izany izay tombanany maro fa iresaka makasika ny dingana vita ao amin'ny fandriampahalemana aty amin'ny faritry ny tanin'ny SADC izay tombanany ihany koa fa iresahana manokana makasika ny fampidiana antandrazana andriamatora valimanana satria dia isan'ireo horesahana ny amin'ny ezaka natao ho amin'ny famahana ny krizy teto Madagascar. Isan'ireo andray anjara amin'izany fionana an-tampon'ny filoham-panjakana eo anivon'ny SADC izany ny filo malagasy Eri Rajaonarimampianina izay ho tonga ao Harare amin'ny faran'ny herinandro izao. Ny herinandro lasa teo nefa nivory tany Kinshasa ny ministra ny fitsarana ao anatin'ny vondrontanin'ny SADC niresaka ny amin'ny olan'ny fitsarana aty amin'izany faritra Afrika mivondrona ao anatin'ny SADC izany. Momban-javalomanana izay dia vaky tanteraka ny ady eo amin'ny valimanana sy ny olony ary ny ekipa ny filoha pirenena ankehitriny tohina tamin'ny fanekevitry ny filohan'ny repoblika nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataony maraina ny sabotsy teo ny olon'ny ankolafy Ravalomanana. Nanao fanadidiana makasika izay ny mpanao gazety Tovo Rakotondravony izay fanadidiana izay no arahantsika vetrany. Ny faran'ny herinandro teo tao Afrika Atsimo niaona tamin'ny mpirakitra raha amerikanina ny filoha teo aloha marika Ravalomanana. Na tsy ny pika aza ny resaka tombanany maro ho ny fiverena ny antanindrazana notakiny Ravalomanana marika. Ny fanindran-dalana tamin'izay teto Ivato tsy nahafaly ny filohan'ny repoblika ny atezeran'ny Ravalomanana nambarany tetsy amin'ny Magro. Ny zavatra hitako isaky nandeha any Etazonia dia tsy maintsy miteny foana izy satria ohatra mieritreretina angamba fa anazy ny ao Etazonia ao a ka mibaiko ny any dia izao fosiro izao a. Fanehoan-kevitra somary manohana ny olon-dra valomanana fa nehoan-kevitra tsy miendrika olom-panjakana ireny ho azy ireo. Ny mpanaradia ny filoha teo aloha izay tsy mitsahatra ny mitaky mazava izay tena hevitry ny fitondram-panjakana momba ny mpitarika azy ireo. Filoham-pirenena izy fidinin'ny vahoaka. Olona manana diplôma izy, expert comptable izy a. Matoa izy miteny dia mifantany teny tiany tenenina zany. Ny any amin'ny akolafy ra valomanana dia izay tsy manao teniny famaly. Tsotra fotsiny angatahanay. Mena valo teny mazava izay a, inona no ataon'ny fitondrana ao anatin'ny repoblika fa efatra amin'ny fanatanterahana ny tondrosotra izay mila valo mazava izay eo amin'ny akolafy ra valomanana. Tsy ny akolafy ra valomanana ihany na koa ny amerikanina ny fianakaviam-be iraisam-pirenena mihitsy no mangataka ny tena hevitry ny fitondram-panjakana momba ity raharaha ity. Ny fitondrana Rajaonarimampianina izay efa nilaza ny tsy mbola mahala ara-pahamehana ho azy ireo izany raharaha izany.
tsy mbola laharam-pamiana ho an'ny fitondram-panjakana ankehitriny araka izany ny famerenana andravalomanana antanindrazana tombanany maro anefa fa mandritra ilay fionana an-tampon'ny filoham-panjakana eo anivon'ny sadek izay ho tanterana ny farany herinandro izao atsy zimbabwe dia isan'ireo voaresaka ny makasika izay fiverenana andray matora valomanana eto madagascar izay ny filohan'ny repoblika izay ho isan'ireo andrayanjara amin'izany fionana izany ny 20 aogostra ho avy izao dia isy ihany koa ilay fikaonandoa makasika ny resaka fampiavanam-pirenena izay karakaraina vondrona sy fikambanana maro eto Antananarivo ary amin'izay fionana momba ny fampiavanam-pirenena izay dia everiny avy amin'ny ankolahy firavalomanana fa tokony ho efa tonga eto anytanindrazana ny mpitarika azy ireo andrayanjara amin'izany fampiavanana izany andrasana araka izany ny fivoarana iny ady hevitra iray eo anivon'ny sehatra politika iny fa aratoka tsy niatrika ny fanadina panjakana bakalorea teknika ny tany mahajanga omaly tamin'ny andro voalohany ny teto Antananarivo kosa dia nitsokatra ary nanomboka izany fanadina panjakana bakalorea teknika izany anio ny andro faharoa aminazy io isan'ireo vondro ivotoeram-panadinana eto andrenivohitra izay misy izay fanadina panjakana fahatelo ny bakalorea teknika izay ny etsy amin'ny lise teknika etsy ampefilodiny tsidika izany fohibem-panadinan'izany omaly ny mpanao gazetanay isan'ireo mpiadina mibaka teknika iandry ho azy tsy nisy olana ny fiatrehana ny lazadina voalohany androany maraina isan'ireo taranja tena tiany no sady mora amin-draha teo ny ekonomia any ekonomia dia raha riva maty fi nafinaritsa ka toraka izany ihany koa ny antiavina ny ekonomia dia isan'ireo taranja mora aminy fa ny kajy na ny matematika no tena atahorany ny atrika azy eo ihany aloha eo ihany ny kateorika sa mahary sarisarisa kely matematika ihany matematika ihany eo ihany tory ho an'ny eto amin'ny LTC ampefiloha manokana nandraisana fepetra manokana mihitsy ny baka teknika tamin'ity tonty nampitombona ho telo raha tokony ho roa ireo mpiambina isaky ny efitrano fanadinana sara milamina tsara noho ny androany maraina trois surveillant par salle zany amin'ireo mpiadina anarivo ny eto andrenivohitra dia 5/15 no voasoratra atao amin'ity ivotoeram-panadinana eto ampefiloha ity izy ireo izay nosokajiana ho 3/20 isaky ny efitrano fanadinana Talata faharoa ambin'ny folon'ny volana aogostra andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora any Ambalavao Fianarantsoa no anatanterahana ny fanamarian'izany ofisialy amin'ity androany ity izay tarehan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ho antsika eto Madagasikara ny lohahevitra ho amin'izany fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora izany dia ny hoe ny tanora sy ny fahasalaman'ny saina les jeunes et la santé mentale maneratany kosa ny lohahevitra ho amin'ny fankalazana izany andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora izany dia ny hoe ny tanora izay ambara ho fanohitra ny fampandrosoana une jeunesse sereine bien importante levier du développement izay no ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora amin'n'ity taona 2020 ity izay ihany koa no manakatina ny fampalalamba voantsika tamin'ity marainy ity misaotra anao niaraka taminay hatramin'ny farany afaka minitra vitsy hoentina amintsika ny lohateny lehibe misongadina entin'ny gazety mpiseho isan'andro misarika ny mpamaky azy velomary Les infos avec Sanifère.